Ny mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Mpifaliana no iara-pananantsika rehefa tratra ity alarobia 20 ny volana Jona ity. Ny mofinaina izay voalahatra ao antsika dia ny filazan-tsarimasina araka ny Luka toko 12, Luka toko 12, andiny 10 ka hatramin'ny 20, Luka toko 12, andiny 10 ka hatramin'ny 20. Vakiana amin'ny anaran'i Jesosy. Areo ka isikina ny valahanareo sy hirehitra ny jironareo. Areo ka ianareo tahaka ny olona izay miandro ny tompony raha mody avy any amin'ny fampakaram-bady izy ka noho ny tonga sy mandodoana izy dia voany miaraka amin'izay. Sambatra ny mpanompo izay ho hitan'ny tompony miambina. Raha avy lazaiko aminareo marina tokoa fa isikina ny tompony dia ampipetraka azy hinana dia ho afaka hanompo azy. Ary na avy amin'ny fiambenana faharoa amin'ny alina izy na avy amin'ny fiambenana fahatelo ka mahita toy izany dia sambatra ireo mpanompo ireo. Ary fantaro izao fa raha fantatro ny tompontrano izay ora hiavian'ny mpangalatra dia ho niambina izy ka tsy namela ny tranony ho tamiana. Dia miomana koa ianareo fa ho avy ny zanak'olona amin'izay ora tsy ampoizinareo. Ray masino manamasinana amin'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Amen. Efa nisy fotoana nalazavantsika tato anatin'ny mofinaina ity andininy 5:30 ity ny hoe aoka isikina ny valahanareo sy hirehitra ny jironareo. Tamin'izay fotoan'izay dia nanazavintsika fa rehefa maka sary an-tsaina isika tovy ao anatin'ny maizina dia inona no ataontsika mialoha? Ny misikina ve sa ny mandrehitra jiro? Misikina dia milaza hoe fahavononana. Misikina dia milaza hoe miakanjo vonoina. Dia inona no ataontsika mialoha? Ny misikina sa ny mandrehitra jiro? Dia fantatsika mazava tsara fa raha ao anatin'ny aizina isika na ao anaty maizina dia inona aloha no atao voalohany? Mandrehitra jiro aloha vao misikina. Fa amin'ity mofinaina ity dia hoy ny tenin'i Jesosy manao hoe misikina aloha vao mandrehitra jiro. Izany hoe ny fahavononana ny lasa lohan'ny ny jiro. Izany hoe ny dikan'izany tsy ny materiel aloha, tsy ilay satria ny jiro eto dia materiel. Tsy ny materiel ny lasa lohan'ny finoana. Izany hoe ny fisikinana ny lasa lohan'ny jiro dia midika hoe ny fahavononana ny lasa lohan'ny fitaovana. Fa raha vao ny jiro ny lasa lohan'ny fisikinana dia izao amin'ny ara-panahitra izahantsika dia lasa ny fitaovana izany ny lasa loha. Ito izany dia ny teny hoe misikina mialohan'ny hirehetan'ny jiro dia izao zava-dehibe ny rehefa miasa manompo an'Andriamanitra dia ny finoana no ny lasa loha. Ny fahavononana no ny lasa loha. Hoe vonona. Rehefa vonona dia izao tonga ho azy ny fitaovana. Fa ny fitadiavana fitaovana mialohan'ny fahavononana dia tsy mitondra amin'ny fahombiazana. Fa ny fahavononana sy ny finoana no mitondra mialohan'ny fahombiazana fa ny fitaovana dia fitaovana ihany. Dia amin'ity mofinaina erim-patantsika ity ary hotsika efa nirazahantsika izay andininy izay tany aloha. Fa eto amin'ity andininy ity dia mbola fampiretreretana mihoatra lavitra aloha izay finoana mialohan'ny fitaovana izay, finoana mialohan'ny asa izay no asehon'i Jesosy. Hotsika manao hoe ny fanoharana amoron-tsahan'i Jesosy eto. Hotsika manao hoe ny fanoharana dia tsy voatery zavatra efa nisy ako, tsy hoe zavatra nitranga akory ny fanoharana. Amin'ny mahafanoharana ny fanoharana dia izao fampitana hafatra izy. Mety ho zavatra nitranga atao amin'ny fiarahamonina fa no hatsaraina na nampiana, na mety zavatra ny firon'ny saina mihitsy, na mety ho zavatra ampitaina hafatra amin'ny olam-piarahamonina. Io dia manao hoe tsy voatery ho zavatra nitranga mihitsy ary ny fanoharana. Misy ara dia ny fironina mihitsy. Ary etona dia amin'izany fanoharana izany dia misy zavatra tsy mahazatra. Ohatra hoe tsy hahita mihitsy ianao, ohatra hoe zanak'adala.
tantarany zanak'Adam tantarany Luka de fanoarana. Tsy ahita mihitsy ianao ray mpianakaviana tamin'ny andron'i Jesoa na amin'ny andro ankehitriny ka hiteny ihany ny zanany manao hoe omeo aho daholo ny fananako, tisy ray mpianakaviana hanao an'izany. Tsisy ray mpianakaviana hanao an'izany, na ray mpianakaviana adala aza tsy fanao zany. Ohatra tsy fanao amin'ny fiarahamonina zany hoe mbola velona dia haka ny fananana de andeha hiverinao any amin'ny tokantrano ray tsy fanao tamin'ny vanim-potoanan'ny antikite zany, fa nentina nampitana afatra fotsiny ihany. Baka an'izany koa ny hoe fanoharana momba ny mpamafy hotsika teo, hitatsika amin'ny Luka koa hoe misy mpamafy nivoaka tena mafy teny amin'ny tany tsara, teny amin'ny tanimboly, teny amin'ny lalana, sy misy mpamafy adala tahaka zany hoe de andeha mafy ny voany eny amin'ny tsilo na eny amin'ny arabe na eny amin'ny vatolampy, tsy misy mpamafy hamafy an'izany fa fanoharana, misy zavatra tiana ampitaina. De tahak'izay koa eto hoe tsy misy mihitsy mpanompo izay na tompo avy nandeha namonjy fanasana, avy nandeha namonjy mariazy, ka rehefa tonga avy namonjy mariazy izy de nahitany tompony, nahitany mpanompony vonona mbola niandry azy, de ale tompony avy namonjy mariazy indray no andeha hikarakara sakafo ny mpanompo. Zavatra tsy pitrango zany hoe dia ho Jesosy manao hoe de nisy tompony avy any amin'ny avy mody avy any amin'ny fampakaram-bady moa tamin'ny andron'i Jesoa de amin'ny alina mandrakariva. Fampakaram-bady de amin'ny alina fa tsy amin'ny andro antsika zao, dia zay mahatonga ny tantarany Virjinia dimy adala Virjinia dimy endry amin'ny alina ny fampakaram-bady, ary dia mety mody izy amin'ny fiambenana faharoa, mety izy amin'ny fiambonana fahatelo, mety mody izy alolo, mety mody izy efa tramaraina mihitsy. Ka raha tonga avany izy le fanoharana ka mahita ny mpanompo miandry azy eo de zao alahelo le tompony, ka izy indray no andeha hipetraka andeha hikarakara sakafo ampipetraka azy hihinana zavatra tsy hoy tsika manao hoe tsy pitrango zany. Ny tompony zay efa reraka avy any amin'ny fampakaram-bady ndray ve nde mbola hikarakara ny sakafon'ny mpanompony. Fa misy afatra tiany Jesosy ampitaina. Inona ny afatra? Tsy le hoe marina sa tsy marina nazava ny tranga marina rehefa lay mitantarainy lay fanoharana, fa inona ny tian'ilay fanoharana lazaina? Zavatra anankiroa. Voalohany de zao zava-dehibe ny fahavonoana tsika. Tao amin'ny Luka tsika ho vonona iandry ny fiavian'ny tompo. Ny tompo zany de zao tonga amin'ny fotoana tsy hanapozantsika azy. Ny tompo dia tonga amin'ny fotoana zay mety mahatonga antsika variana mihitsy ary. Amin'ity Luka 20 ty moa ny tapany voalohany de fanoharana momba an'ilay lehilahy mpanan-karena izay te hanitatra ny fananany, ny teny manao hoe zao nataoko, andrava ny trano fitehirizako de hanao lehibebe kokoa de ilaza amin'ny fanahiko ery fanahiko, manana fananana be voatahiry ianao, mitsara, misotro, mihinana, mifalia. Zany hoe lay lehilahy tsy mahalala honony, zay ny tapany voalohany amin'ilay fanoharana. Variana de taon'ny tompo hiambina isika zany hoe tandremo sao variana amin'ny projet tahaka n'ity lehilahy hitantsika amin'ny toko 20 ty, variana te hanitatra, variana amin'ny projet, variana amin'ny tetikasa, variana amin'ny fanitarana zay mety ho ambaindain'ny fiainana isan'andro eo, ka tsy mahatsiaro fa tsy hanao ny fotoana ahafahan'Andriamanitra. Ary dia taon'ny tompo zany hiambina. De tahak'izay koa ty mpanompo ity ao anatin'ny fanoharana faharoa hoe sao variana ao anatin'ny torimaso. Misy lafin-javatra roa mety ho mahavariana ny olona araka ny Luka, de zao ny fitadiavana, ny vola, ny voninahitra, ary ny faharoa de zao ny havizanana sy ny fahalainana. Reo de samy mety ho mahavariana. Misy ihany olona zay variana amin'ny fitadiavana, variana am'izay mety hivelara ny fiainana, variana am'izay mety ho hanatsarana ny fiainana isan'andro, variana am'izay mety ho hanitarana ny ambaindain'ny vola miditra sy ny tahaka izany. De mety ho mahavariana atsika ny fitadiavana, mety ho mahavariana atsika ny asantsika, mety ho mahavariana atsika ny fitadiavantsika zay mahafinaritra atsika, tahaka n'ity lehilahy amin'ny Luka 20 manomboka amin'ny 7:10 ty. Fa mety ho mahavariana atsika koa ny havizanana, mety ho mahavariana atsika koa ny havizanana, efa sasany andro, efa sasatry ny asa tontolo ny andro, efa vizaka, mety mahavariana atsika koa ny fahalainana ndraindray.
mety mahavariana koa ny avy zany tebiteby tsy hoe ny zavatra mahafinaritra ihany mety mahavariana antsika fa ny zavatra mafy koa de mety ho mampahavariana antsika. Dia io zany manao hoe tandremo fa miambena, aza variana am'izay mahafinaritra nefa koa aza variana amy zavatra sarotra, aza variana am'izay mety ho mampisy fifaliana nefa koa aza variana amin'ny avizanana sy ny debideby. Afaka malala hafatra ty zany atsika zao tena Andriamanitra zao miambena, tsy fantatro ny ampitso, ny anio ihany ny anao ary io amin'io anio anao io no isaoranao an'Andriamanitra, io no ibebahanao, io no anitranonao fihavanana amin'Andriamanitra, io anio io fa ny ampitso tsy anao zany. Ary Jakoba efa niteny mihitsy manao hoe tandremo sao mirehareha amin'ny ampitso fa ny ampitso tsy ho anao. An'Andriamanitra ny ampitso, tsy fantatrao zay hitranga amin'ny ampitso, tsy fantatrao zay mbola avoky ny ampitso fa izao ny ankehitriny zao ny anao ary zao ankehitriny zao ny anao de zao mibeba amboary ny fifandraisana amin'Andriamanitra, ny vonoina hiatrika ny fiavian'ny tompo, tsy ny fiavian'ny tompo ihany fa hiatrika koa ny zay mety ho fahafatesana tonga tapoka, miatrika zay mety ho olana mety ho tonga tapoka, tsy ampoizina. Tika antsika ny ampitso, tsika rehetra miara mahita ny tsy fandriampahalemana eran-tany mampitebiteby ny mpandrarahara toe-karena maro eto ambonin'ny tany, mampitebiteby ny andavanandro tsika ny zavatra hitranga amin'ny ampitso. Tsika moa aty Madagasikara amin'ny tany mety hoe sahirana de mety tsy de mieritry hoe atraiza ny akon'izany fa nahoana misy akony foana io. De ary amin'ny lafinjara tahak'izay mitranga ankehitriny no anehoantsika fa atakarantsika fa betsaka ny zavatra tsy ampoizina. De aleo miambina tsy amin'ny fiavian'ny tompo ihany fa miambina mihitsy amin'ny fiainana, miambina amin'ny fiainana, miambina amin'ny hoe amin'ny fahasalamana, miambina amin'ny fitantanana, miambina amin'ny finoana indrindrindrindra, miambina am'izay mety ho iomanana amin'ny lafiny ara-panahy indrindrindrindra fa eo koa amin'ny lafiny isan'andro dia miambina. Fa ny faharoa zay asehony Jesosy afaka amin'ity fanoarana ty de zao ny tompo de zao mahay mankasitraka ny mpanompony zay miambina. Zany hoe itsika vonona lalandava, ny devisen'ny scoutisme na ny scout de hoe vonona lalandava, vonona lalandava raikitra adidy lalandava, vonona am'izay rehetra mety ho atao ary dia tahak'izany ny mpanompon'Andriamanitra, vonona am'izay zavatra tian'Andriamanitra hampanaovina azy, vonona am'izay zavatra tian'Andriamanitra lalovany, vonona am'izay tian'Andriamanitra hitondrana azy. De izany mpanompon'Andriamanitra vonona lalandava zany mpanompon'Andriamanitra miomana zany de zao hanompo azy Andriamanitra, hanompo azy Jesosy. Inona moa teneniny andininy fa 7:30 sambatra zany mpanompo zany ho hitan'ny tompony miambina raha avy izy lazaiko amin'ireo marina tokoa fa isikina ny tompony dia ampipetraka azy ihinana de ho afaka hanompo azy. Zany hoe Andriamanitra manaiky hisahirana ao antsika rehefa ao anatintsika ny finoana, ao anatintsika ny fitiavana an'Andriamanitra, ao anatintsika ny fanajana ny sitrapon'Andriamanitra, ao anatintsika ny toetra mahatoky fa tsy manarara ohatra tsy hoe tsy miraharaha ny fiavian'ny tompo, tsy miraharaha ny fanomezam-pahasoavana nomeny Andriamanitra, tsy miraharaha ny finoana, zany tsy akasitran'Andriamanitra. Fa ny olona mieritreritra ny fanompona, mieritreritra ny fitiavana an'Andriamanitra, ny fitiavana namana de zao ho ilioketo amin'ny fanoarana ataon'i Jesosy hipetraka mihitsy ilay mpanompo zany hoe Andriamanitra manaiky hisahirana ho anao. Itsika mandrakariva de mieritreritra hoe isika no misahirana amin'Andriamanitra satria isika manao rakitra, isika no manao adidy, isika mandeha miangona, isika mikarakara ny trano fiangonana, isika manona zanak'ampelezana, isika manona fiangonana tsiaro de mieritreritra foana isika fa isika no misahirana amin'Andriamanitra. Tsia milon'ny sahiranantsika ao an'Andriamanitra de zao Andriamanitra no efa nisahirana ao antsika. Milohan'ny hafahantsika manome ao an'Andriamanitra de Andriamanitra no efa nanome antsika. Zay mahatonga le hoe ny fisikinana ny lasa lohan'ilay hazavana. Zava-dehibe zany le fahatsiarovatsika manao hoe
tsy afaka mamea raha tsy efa nandray tamin'Andriamanitra, tsy afaka manompo an'Andriamanitra raha tsy efa Andriamanitra nanome fahafahana manompo. No zany dia zava-dehibe ny fahatserovantsika manao hoe ny fanompoana an'Andriamanitra de tsy avy amintsika fa avy amin'Andriamanitra. Eto dia ampanantenain'ny Tompo amintsika mpino izay misikina, izay manompo, izay manaja ny fitiavan'Andriamanitra, zay miezaka ho toetra atoky amin'ny asa fanompoana de zao matoky fa Andriamanitra no isahirana ho anao. Jesoa nefa manaiky isahirana ho anao. Amin'izao akatoky ny fetim-pirenena izao de mampahery anao fa ny Andriamanitra ao, Andriamanitra misahirana ho anao. Andriamanitra tsy mitaky zavatra tsy vitanao, Andriamanitra tsy mampamorona ny tsy misy ho anao, fa Andriamanitra manaiky manompo anao. Ny angatahany de zao ny fitiavana azy, ny fananana toetra mahatoky amin'ny fanompoana, ny fananana toetra miankina aminy amin'ny fiainana isan'andro de matoky fa Andriamanitra dia amin'ny alalan'i Jesoa dia isikina, ikarakara sy amelona anao. Mivavaka sika. Tompo misoroana zany amin'ny zoatra masina zay mampahery anay, ahatserovanay fa ianao Andriamanitra dia Andriamanitra mikarakara sy mamelona anay. Tsy ny fiezahanay, tsy zany no ahafahanay mandroso fa noho ny fitiavanao sy ny fahasoavanao. Misaotra Tompo fa manome toky anao, fa hitanao ny fikelezanay ay, hitanao ny fitiavanay anao, hitanao ny fiezahanay na toetra mahatoky, tsy avy aminay anefa ireny fa avy aminao. Afaka manome zahay satria nanome anao, afaka mizary zahay satria nanome anao, afaka manompo zahay satria nanome anao. De tay tontolo andronay ity Andriamanitra, mba ho tontolo andro ho feno fifaliana sy fiadanana, ho tontolo andro ahatsapanay fahasoavana ka tsy hanananay fahavariana-panahy na amin'ny fitahiana omenao ka havariananay tsy hambenanay, na koa am'izay mety ho zavatsarotra lalovanay de azaveranao ho variana zay, fa ataovy miambina satria ny ampitso de zava-miafina aminay mandrakariva. Azaveranao hanompo amin'ny fahazarana zay fa hoe fahazavan-tsaina hifaly sy hanana fanantenana fa ao aminao no misy ny fiainana. De ampandreseo zay Tompo, jereo ny tanindrazana zay misaotra anao manokana no nanomezanao azy, nanomezanao ny fanaovan-tena de taio ny malagasy tsy vaky volo am'izay fikelezanay, taio ny mpanabe rehetra, taio ny tokony andraikitra tokony eo anivon'ny fiarahamonina, ny tanindrazana, ny fanabeazana, ny mpanabe rehetra. Taio Tompo, taio ny mpitondra isan'ambaratongany, ny mpiasam-panjakana isan'ambaratongany, ireo mpitondra fivavahana, ireo zay mikely aina mijery zay ahasoa ny fiarahamonina, reo mpanao asa soa, trotronay ambavaka reny rehetra reny Tompo amin'izao fetim-pirenena zao. Samy atsiaro fa ao aminao Andriamanitra no hanovozany fifaliana sy fanantenana. Ary azaveranao variana zahay fa hikendry, samy hikendry zay ahasoany namanay, ahasoany mpiarabelona aminay, ary indrindra ino sy atoky anao. De mitoera aminay mandrakariva ry Tompo tsara, amin'ny anaranao Jesosy Kristy mpamonjy. Amen.